Hiaka ho an'i Madagasikara! Salama daholo a, Felana ihany miaraka aminareo a, resaka baolina indray izao no malaza, CAN 2019. Efa teneniko foana ianao hoe ny gasy hoa tsy afrikanina zany. Resaka baolina foana ny eny rangahy eto ambony latabatra, tsy maraina, tsy atoandro, tsy hariva, tsy. Tena leo antena baolina lava ty a rangaha. Nankaiza indray ry le télécommande teo? Tiao eto aty malaky iny télécommande iny. Malaky fa fa mila mijery baolina fa leran'ny baolina zao. Ah ah ary ho eto aty koa ny téléphone. Ho eto aty malaky ny téléphone. Manatrika direct moa nareo zao a. Tsy efa noteneniko an-dry moa ny vaovao? Inona akia inona le vaovao? Bolida efa sipako a. Dia izy ny rain'io zanako io. Ary ity fatan-dry? Ie Lalaina, ie. Niaraha-nianatra ndraiky izay sy io a! Dia Valérie aloha tena natao hilalao baolina mihitsiny a! Raha tian-dry dia hoentiko any amin'ny tantine anay ndry fa tantine anay nandoko ny volony io. Tantine Nini kia? Tsy tadidin-dry? Ie, nataony gratuit mihitsy nandoko ny volony io a! Blond io, lamaody be io a! Mpanao baolina ihany no mahazo manao ohatran'io a! Fa raha tian-dry dia hoentiko any ndry, ndry mitady ho blonde io. Fatan-dry Nomenjanahary? Ie, Nomenjanahary. Cousin-nay anie akia io e! Mipetraka eo akaikin-dry tantine anay izy eny Andoranifotsy a! Dia omeko an-dry ny numéro-ny a! Amina ato ny numéro de téléphone-ny. Io. Fa ny tena loza hozy izy ndry, rehefa nanomboka nijery baolina zay dia hozy aho taminazy hoe tena beau gosse be le goal io, dia hozy izy mantsy anah hoe enao ty a, vadiny akia ny télé a, dia nalefany, inona nalefany hozy izy ndry, Peppa Pig akia fa. Enao ty dia tsisy resaka mihitsiny, jereo ny téléphone anao, tsisy zavatra zarainao ao raha tsy resaka bolida bolida foana. Ao koa tsy manadino an'le mpanao foot a. Inona ny anao izay madama a? Ramose mantsy e. Tsy izany fa afaka anamboaranao, afaka tapahanao ohatr'ity ve ny voloko? Coupe ohatr'ity mihitsy no tena tiako a. Tena reveko be ity Mario ity a. Mario Bakary, défenseur de Madagascar izy io. Lery aloha hatramin'ny nahalalako an'i Lery dia vao mifoha maraina Lery dia miresaka baolina. Vao mandeha milalao Lery dia milalao baolina. Rehefa miara-manao shopping zay sy lery dia tsy maintsy mividy kiraro baolina ohatr'izao. Hay moa reto ny godasy aminy. Raha resaka bogosité kosa aloha dia hitako ihany hoe bolida mbola bogosy noho Ribery a. Rehefa mijery ny placard an'i lery aho dia hoy sisa hoe or le ty e, fa ahoana indray ity zavatra mameno placard an'lah ty. Inona daholo ireto zavatra mamirapiratra be ireto? Tena feno zavatra mamirapiratra be. Hay kay moa reto ny atao hoe maillot de foot aminy. Rehefa nijery baolina aho vao mahafantatra hoe hay kay izay no nahatonga an'i Lery nividy an'ireny foana. Nefa za zao moa vao manao an'ilay izy tena eny koa. Mamaimbomaimbotsemboka ihany ilay zavatra. Fa saingy ny maha samy hafa anazy Bolida tsy soso nify izy. Dia ao koa ny olona izay tsy mahalala règlement de foot izy. Oay le ty e, coup franc. Ah, hors jeu, ah hors jeu kay. Zay vao tadidiko, ela be koa tsy nilalao foot. Ary to pied le ry e, pied pied pied. Ay, afa-baraka main kay moa, main fa tsy pied. Miangatra koa ty fatina albitre ty. Oay le anona! Dia tavandrain'ireto a, tsy mahay ninininona mihitsiny a! Zany ve tsy penalty ve zany? Ary le albitre ty koa tsy mahay miteny tsara a! Mila ampianarina mihitsy miteny anarana gasy. Madama a! Ty kiraronao, ty kiraro ty anie tsy lamaody intsony amin'izao e! Reto indray zao ny lamaody reto. Mitondra an'ity ianao mandeha miantsena, mandeha mianatra, mandeha manino. Tsy hainao ve ny fiteny ity? Aza mitondratondra an'ireto intsony fa reto efa kiraro efa demode reto. Ô ry madama a! Efa tsy lamaody intsony indray koa izao ny body an! Jereo ity, ity maillot-na foot ity. Reto Ligue Footballeur de Madagascar. Zay ary ny ela re ona dia mirary soa hatrany ny ekipan'i Madagascar dia mirary kopa-tanana ho anao rehetra rehetra na ianao mijery baolina anaty bar na ianao mijery baolina ambony fandriana na ianao mijery baolina eo am-pandrahoana na ianao mijery mihaino baolina anaty tomobile na inona na inona ataonao kopa-tanana ho antsika rehetra rehetra Malagasy rehetra rehetra Madagascar dia mirary soa an'i Barea hatrany ho tafakatra amin'ny avo indrindra efa lehibe izany place azontsika izany dia mbola azo place lehibe noho izany tsika. Zay ara de veloma aby hoy ny tsa mahay mitarogna. Ndao ara moa.